Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny alarobia 22 martsa 2023 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 23 martsa 2023 amin'ny 6 ora maraina. Iangaviana hatrany isika mba ho mailo na dia tsy misy aza ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ombre hatrany Cap Est, hanorana malefaka. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Mety hahatratra 37 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Cap d'Ambre. Adim-panonja na an'onja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia iray hatramin'ny 1,5 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro, hanorana tandrifin-drahona. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adim-panonja na an'onja be ny ranomasina noho izany ary ny haavon'ny onja dia 8,8 hatramin'ny 1,3 metatra. Manoratra ny Taolagnaro. Hanorana tandrifi-drahona mety arahin-kotroka. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora fa mety hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Adim-panonja na an'onja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 8,8 hatramin'ny 1,3 metatra. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie. Hisy tandrifin-drahona vitsy manakaiky an'i Taolagnaro, ho maina any an-kafa. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 1,3 hatramin'ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Mety hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky ny tendrony atsimo. Adim-panonja na an'onja be ny ranomasina, ny haavon'ny onja kosa dia 1 hatramin'ny 1,5 metatra any avaratr'i Toliara fa mety hahatratra 2 hatramin'ny 2,4 metatra any an-kafa. Cap Saint-Vincent hatrany Cap Saint-André. Hisy tandrifin-drahona hiserana manamorona an'i Melaky. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro any an-kafa. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adim-panonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia latsaky ny iray metatra. Cap Saint-André hatrany Analalava. Hanorana tandrifin-drahona vitsy ny maraina. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora ny maraina. Ho avy avaratra andrefana ka ho 9 kilometatra isan'ora ny tolakandro. Ho tony ny ranomasina amin'ny ankapobeny ary ny haavon'ny onja dia latsaky ny 8,5 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre. Hisy orana tandrifin-drahona vitsy ny vao maraina. Hiovaova ny fitsoky ny rivotra ka ho 9 kilometatra isan'ora. Hitoetra ho atsimo atsinanana kosa rehefa manakaiky ny tendrony avaratra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ho tony amin'ny ankapobeny ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia latsaky ny 8,6 metatra.